Atolotra anao izao. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Tsy mataho-tody. Diam-penin'ny natiora idealy. Ireo hamelona ny tantara. Ny ony, Daniela, Nicole. Alain, Gaston. Manatontosa ny ony Ramanamisata. Tsy Erika ve ity? Ehe, tena izy ity. Aleo aloha mba hanatonana fa ela izay a. Tsy misy ratsy nifanaovana moa. Erika? Eh, Erika, manahoana? Oay e! Tito marina, ela izany an! Humm! Fa taiza foana ry Tony e? Teo ihany fa kely dia tsy hitan'ny olona e! Aiza koa? Hum, ka inona izato vaovao? Ary izy no iza? Raha nareo izany ny kely dia izay izany mba inona e? An? Hay, izy no mihanta. Izy akia no Tsito a! Samy namako moa izany nareo e! Ah, dia faly mahafantatra mihanta. Za koa torak'izay. Avy niantsena izany nareo roa? Tena mavesatra izany a! Vehivavy miantsena moko hainao ihany. Mazoto miondrika foana. Dia ahoana ry Tsito a? Efa aty amin'izay izany ianao io amin'izao? Fa izao e, andao aloha tsika rangaha ho atsy amin'itsy gargotte kely itsy a! Hiaraka mba hiala hetaheta kely aloha e! Ao sady miresaka tsara. Mahakamo be le miresaka an-dalana ko! Tena mety izany e! Sady za izany tena noana! Iny ary e! Ary aza gaga ianao ry Tsito fa ity namako ity dia noana lava a! Ndry kosa akia aza manala baraka eo ka! Andao re e! Tsy maninona izany! Efa atoandro koa ange ny andro e! Allô akia, inona ny olana? Toa misy appel be dia be indray anie ato e! Fa misy inona ry Sandy a? Loza anie akia, tena loza! Misy inona? Aa, aza mitomany aloha ka maka ny be. Tena very akia a! Tena tsy hitako akia izay asiako ny tenako a! Very aho retsy a! Sandy a, mitonia aloha ndry ka! Tena tsy misy azoko na ny kely ary! Miady angaha ndry sy ny sipa ndry sa maninona a? Tsy izany akia fa nisy nanafika akia izay tamin'ny alina. Ry lanitra ô! Dia ahoana akia? Dia manahoana aloha ndry e? Inona ny very? Be dia be akia ny entana very a! Tsy haiko intsony e! Za maratra be! Fa ny tena olana akia ry le sipako a! Hay Tompo ô! Fa misy inona a? Maninona akia izy a? Dia ndry koa maratra be manao ahoana? Aty amin'ny hopitaly akia izay io izao a! Fa le sipako no tena voa mafy! Tsy sahy fa nitondra antsy be ireo mpanafika dia nanohatra izy dia vonoin-dry zareo. Humm mba tsy rariny kosa akia izany a! Dia nefa ve lasa nitsoaka ireo dahalo? Tsy misy tratra ve sa ahoana e? Lasa nitsoaka akia ry zareo a! Lasa daholo ny vola, ny entana, ny zavatra important rehetra akia! Ohatr'izany no tena olana be akia! Aa rehefa tsy nanaraka akia ny ain-dehibe dia tsy maninona! Avelao ho azy ihany ny entana very! Tsy hitondra inona ho azy anie ireny e! Zao aleo fa hakany ary aho e! Haka congé dia hanampy an-dry ihany sa ahoana? Aza misahirana maka aty aloha e! Tsy any ny olana! Dia izao koa an! Aza miteniteny amin'i mama aloha fa tsy tiako izy hitebiteby be eo. Efa hoe tsy maninona hoa za a! Dia ahoana ary e? Inona no hanampiana an-dry? Za akia efa tsy dia maninona fa ilay sipako akia tena miady amin'ny fahafatesana. Io akia no mba ilaiko vonjy a! Za akia aty tena tanam-polo a! Ah, ndraiky. Ok ary e. Andraso ary, andefasako vola ary ndry e. Fa tena sûr ndry fa tsy mila makany aho a. Tsy misy tokony hifandrombonana any a. Tsy maninona hoa, ok akia izao a. Tena mba vonjeo vola fotsiny aho aloha fa tena vonjy aina akia ny aty a. Hay, andraso vetivety fa misy zavatra ataoko kely ato a. Dia andefasako vola ndry. Dia calme moa akia fa sao dia sahirana rery ihany ndry a. Eny hoa, dia aza miteniteny amin'i mama hoa a. Tandremo a. Eny hoa e. Zay aloha fa rehefa avy eo. Oee! Tonga ny entana re a! Fa ahoana lty a? Inona n'inona? Efa hoe tonga ny entana k'inona indray? Hay kosa, bravo be kosa aloha izany e! Aza mba miahaka ihany hoa! Aza mba miahaka ihany amin'ity fiainana ity e! Aleo kosa rangah mba misy hiahaka mba hiadanan'ny ratsy fanahy. Eny hoa e! Miaiky koa aloha aho izay e! Ary andao amin'izay aloha andeha hiahakahaka kely fa tsy. Tsia, vao omaly ve no nanao hadalana be dia androany koa e! Aa tena valaka be kosa e! Aleo aloha ankafizina ny fiainana fa zara raha misy revy tsinjoko. Henjana koa aloha ny tournure an'izany film izany a! Inona indray izao no tian'ny mpanoratra hatongavana ka? Ianao sy Erika ve no mpinamana dia avy eo lasa antsika indray no hivadika? Izany anie no atao hoe anjara e! Eny e, mety hoe anjara. Ianao tokoa moa izany hoe tena tsy nitia an'i Erika mihitsy ve tamin'ireny fotoana ireny e? Raha ny fitantarany tamin'izany mantsy dia izy tena tafalatsaka taminao tanteraka, hoe tena babonao izy. Fa inona marina no tena zava-nisy e? Hay! Zavatra efa tany amin'ny taonjato be izany koa ve dia tsy dia tsara re ny mamerina ny lasa e! Manjary mitondra tandindona ratsy. Aleo no avy ny banjinina. Inona ary ity? Ary efa nambaranao taminy angaha ny amintsika? Aa! Mbola tsy niteny taminy aloha aho e! Fa vao hiteny. Sûr aho fa tsy haninona izy e! Izy koa anie efa miaraka amin'ny bandy mampiomehy be izay e! Mampiomehy be ahoana re? Dia aiza izany bandy izany? Ah! Tantara lava be izany e! Mila andro iray hitantarana azy. Izany a! Resaka mandreraka be koa tsinona. Tsy azoko. F'inona ny olana? Somary ratsy saina izay ilay bandy raha ny fijeriko azy aloha e! Ohatry ny tsy tia azy akory nefa manataka be e! Maka vola foana. Raha mbola andro io andro io dia mahita problème foana hakana vola. Za hoa tena kivy e! Dia maninona kosa izy raha mba teneninao e? Sakano izy rehefa hitanao hoe fetsifetsy ilay bandiko. Angaha laitra ilika e! Tena tiany anie izany bandy izany e! Tena hoe tsy azo atoro mihitsy izy, tsy mety manaiky. Vao miteny io bandy io dia mamoaka vola foana izy. Ilay bandy koa tena fetsy e! Mody anehoany fitiavana be dia roboka ikala. Mampalahelo ahy. Ratsy koa nama izany a! Ary mbola miaraka ao izy sy le zandriny? Le zandriny koa raha vao may poizinako. Enao angaha ahoana? Tena hoe tsy mataho-tody mihitsy. Manararaotra azy kosa e! Andray! Olona efa ohatran'iny ve dia mbola atao ohatran'izany ihany? Tena mba tsy mataho-tody marina. Tsy haiko aloha e! Mba misy fo mitempo ihany ve? Rahavavy iray kibo izao anie e! Tena hoe tantely afa-drakotra anie ny volany amin'izao e! Isak'izay mihetsika dia raha tsy mandefa vola ho an'ny zandriny izy dia mandefa vola ho an'i Alain. Tssy, tsy mety kosa izany e! Ampio re izy fa mampalahelo kosa e! Enao marina. Efa noteneniko izy, natoroko fa e e! Tena tsy laitra e! Olon-tiana iny ko atao ahoana ary e? Manahirana koa aloha le miditra lalina amin'ny fiainan'ny olona e! Sarotra be! Ny antsika ary ity mbola manahirana ko! Izay indrindra monko. Tena mihaino an'izany aho dia manenjika ny eritreritro. Avy amiko izany ny fototr'izao ô! Za zany no tena tsy mataho-tody ve? Inona re ny ataoko e? Te hanafaka an'i Erica aho nefa tsy hitako izay hevitra. Izy no antony voalohany niverenako mba hoe hiaraka aminy, mba hahafahako manampy azy bebe kokoa na dia tsy tiako ary izy. Ny blem anefa dia nifanojo tamin'i Mihanta aho. Tena tiako Mihanta ka tsy hitako ny hasiako ny tenako. Ahoana re izany? Hum, tsy maintsy mitady hevitra hanavotako an'i Erika e! Allô, bonjour ndry, zay dia tsy mba niantso mihitsy ve? Za foana ve rangaha no miantso an ndray? Bonjour mpisikeloka, aa, be atao be aky za. Sady tena tsy. Misy inona e? An? Toa kivikivy be. Fa nga tsy dia mandroso ny Cero sa ahoana? Le multi-service aloha mandeha foana e! Fa blem hafa akia izany an! Hum. Ialahy inona ny olana? Tantarao dia iarahana mamaha. Eo fa ampiako ndry e! Ka efa mivahana ihany fa humm tsy maintsy mila secours any amindry ihany aho e! Tena very hevitra mihitsy ato ny bandy e! Irery be alavitra ndry. Eny ary e! Ao tantarao moa e! Ka zao e! Afak'omaly akia nisy blem. Tsy haiko aza izay branchement tsy mety tato fa nirefotra anie le ordi tato de. Dia may izany ny trano an! Loza izany. Crime be hoa e! Dia le bandy kely zanak'i Toto niasa tato amintsika koa niharan-doza. Tena voa mafy lery ato akia. Angaha? Fa ahoana lesy a? May ve izy sa ahoana? Tena tsy haiko daholo mahatonga an'ity blem ity e! Nihitatra be anie ny afo taty e! Henjana be hoa! Irery irery mitafy tamin'io. Dia ndry izany taiza tamin'izany fotoana izany ka? Humm nitady zavatra ako. Nisy bizina kely izay nataoko dia taraiky tany aho. Efa hariva ny andro tamin'izay. Ny tena nandreraka koa anie dia ela be koa vao tonga ny pompier. Ah, trop be koa akia izany ko. Dia manao ahoana ary izany ilay zaza amin'izao e? Inona no tena nahavoa azy? Mbola tsy notantarain-dry anah anie e! Hay tokoa moa, le trano an, rihana iray ihany, tao ambany izay no nanao an'le multi service de ato ambony izay mitsam no mipetraka, de taraiky be hoa za tamin'io andro io de tsy haiko izay filatsahan'ny courant na inona fa de nirehitra zany le trano e! Le ry amin'io sady niketrika kary taty ambony, sendra variana taty ambony hono izy de ny tao ambany efa afo be nijoalajoala. Dia voatery izany le ry nisaoty teny amin'ny varavarankely e! Handrekaiky eo, loza be izany! Eny e! Tena tapaka ny tongony e! Sady sempotra be no misy may ihany koa anie ny vatany e! Tena kivy aho lesy e! Tena mampalahelo be izany an! Dia ahoana ny atao amin'izany ka? Inona no tokony atao? Dia niditra hopitaly izy loko, sady mila fandidiana maika be anie hono lery e! Za anefa io tena tsy misy raisina intsony e! Efa nasosako aminy daholo ny vola rehetra mba tato an-trano tato. Very hevitra akia ry chérie a! Tsy te hijery an'ilay totohana mihitsy aho. Tena menatra azy aho hoe avy amintsika no navoan'ny zanany. Ha! Fa lozina daholo re zany e! Tena henjana marina a! Tsy haiko intsony akia chérie a! Ao akia fa vahantsika ny olana a! Aleo fa hijery vola dia andefasako ndry e! Dia karakarao tsara ilay zanak'olona. Tena noho ny avy amintsika tokoa ve no nahatonga an'izao an? Eny e, fa raha possible akia aloha dia mba andefaso kely any aloha. Zany ato hoa tena tsisy raisina intsony e! Tena very, tena very akia. Tsy misy very izany e! Tsy misy an'izany. Mbola eto foana akia za, vonona hanampy an-dry. Aza kivy fa miara-miady tsika e! Tena tsy haiko intsony e! Tena mila hamono tena mihitsy aho ty, reraka aho! Tena mampalahelo anie mijery ny fahorian'ilay bandy kely aty e! Tsapako e! Tena tsapako! Mila mitraka akia, mila mijoro! Tsy misy hoe mamono tena izany an! Tsy tiako ho sainina akory izany an! Hum. Eny akia chérie a! Ndry anie izao no mba mampijoro ahy e! Ndry koa anie no mampijoro ahy e! Aza manahy fa hifanohana foana akia tsika a! Je t'aime mon amour a! Je t'aime aussi akia a! Nanao ahoana ihany akia ndry izay a? Aa, andeha hody angamba akia za. Marina tena tsy azoko izany akia ny aiko a. Ah, aiza no tena marary an-dry e? Aleo ary miaraka dia ateriko ndry. Ah, tsy haiko akia fa fanina be foana aho. Ohatran'ny hoe mibadenina izany indraindray, tena tsy haiko e. Sao dia mba nanadino ny sakafo maraina kosa ry kala e? Aa, nihinana ihany aho fa kely. Tsy te hihinana koa aho fa ohatran'ny hoe vokivoky fenofeno izany e. Ah, leo be akia za zany a, tena tsy azoko ny aiko. Voky foana? Dia mafanafana be? An? Inona koa izao no mahataitra an-dry amin'izany ka? Andray kosa e! Dokotera ve nareo dia mbola manontany tena ny amin'izany ihany e? Sh! Ndeha manao test fa mitovy ny cas antsika sy ndry. Fa angaha koa akia ndry be. Eny akia! Bevoka ndry koa inoako hoe izany no mahazo an-dry e! Zavatra mbola tsy hay akia izany a! Aleo aloha atao ny test e! Tiako be kosa akia izany e! Hoe miaraka bevoka tsika sy ndry. Dia zao marina re tsy a! Araraotiko amin'izay a! Hanasa ndreky izahay a! Atao atsy ho atsy mantsy ny soratra anay sy Tsito. A! Hay kosa akia e! Tena tsara kosa akia izany ko! Dia arahabaina aloha izany nareo e! Dia tongava soa retsy ny andro malaza a! Tsy ho azo tsampina ny andro iray a! Misaotra betsaka akia sady mety ndry koa ny ataoko vavolombelona anay a! Andray e! Eny akia! Tena vonona akia za a! Tena vonona sady mazoto a! Fahasoavana rososina be zao akia zany ny anareo ko! Eny akia e! Noho izaho bevoka io mihitsy ange no nahatonga anay nanapa-kevitra e! Tsy taniky ny fady fa ny vavan'olona. Izay indrindra akia! Sady rehefa vonona sy mandray andraikitra i Tsito a, dia zaran-dry ary. Marina hoe vao haingana nareo no niaraka? Rehefa mifankatia akia dia izay no tena zava-dehibe a! Izay indrindra akia! Ataonay tsotsotra aloha ilay izy e! I Tsito koa moa mbola izay izao vao nahita asako dia atao tsotsotra eny e! Tsy maninona akia izany ry Mihanta a! Ny fahavitany no tanjona eh! Ny anay ary akia efa tsy fidiny anie e! Eny tokoa akia! Dia ahoana izany no ataon-dry raha ity tokoa ka positif ny valin'io? Ah! Tena miady akia ny saiko ah! Mbola tsy haiko izay réaction an'i Alain. Izy koa moa sahiran-davako. Be problème be akia izy ah! Za indray le hoe be problème. Ndry koa ve akia tsy mahita hoe indraindray toa volena le problème-ny ah? Aa! Aza totofan-dry problème hafa ka! Lohako ary izany ilovakoko. Raha tena mitondra voka tokoa za a! Dia ahoana moa izany ny hiatrehako an'izany? Hain-dry ihany anie ny kahako e! Sahalan'ny hoe faly sahirana izany aho. Haa, efa tendrin'Andriamanitra avokoa retsy izao a! Mino aho fa matoa nomeny an-dry io zaza io dia misy tanjona tiany hatongavana. Mety hoe io zaza io no hanampy an-dry amin'ny ho avy ohatra. Eny retsy a! Izay mahasoa akia ataon'Andriamanitra. Dia mba tokony tenenin-dry an'i Alain ihany izao resaka izao ko. Mbola hanao test aloha za amin-dry. Dia raha misy tokoa moa ilay izy dia tsy maintsy teneniko azy ihany ko. Enga anie akia izy mba tsy tezitra amiko. Tezitra ahoana indray ary e? Tsy manan-jo amin'izany izy an. Ka sahala amin'ny hoe mamandrika azy anie za amin'izany e. Tsy misy an'izany akia. Sitraponareo miaraka io. Tokony mandray andraikitra izy fa tsy manao kinanga amin'izao resaka izao. Ny ho avinareo mianaka anie no en jeu e! Hein! Eny akia, aleo ary aloha hanao test e! Zay mihitsy. Allô! Bonjour! Toa niantso ahy ndry sa nibipy? Nibipy akia ah! Misy sekoly saika mba hiantsoako an-dry ah! Ahoana, ça va ve ndry ah? Ça va aloha e! Dia inona ny vaovao any? Manahoana ilay zaza an? Tena mbola mitsabo akia! Ny vola ato no tena mandeha ohatran'ny rano e! Sady nisy tsy milamina koa ny ilay opération dia mbola misy radio sy zavatra be dia be hono atao aminazy e! Zany ve? Tena henjana be tokoa zany an! Dia mbola misy ilana vola zany? Raha possible aloha akia mba andefaso aloha e! Vola anaovana radio izany io. Sady hikarakarana an'i Lery e! Ny tena grave koa anie chérie dia izao e! Maty ny bainina an'i Lery e! Maty vao afak'omaly! Tena sempotra mihitsy akia ato a! An! Fa maty naninona koa? Adidy be anie izany e! Tena grave be io a! Le totoanay ato tena mila ho lasa adala mihitsy! Maty tapaka lalan-drà tamin'le nahazo an'ity zanany ity e! Oay akia e! Hay nihitatra be toy izany le resaka? Ie, vao naheno an'le vaovao izy dia tonga dia tsy nahatsiaro tena. Avy eo dia nandrendaka be teo am-pandriana, nandamaka narary mafy dia nentina dokotera. Hay hoe tapaka lalan-drà any amin'ny lohany dia izao akia, izao niafara tamin'ny famoizana an'iny izao. Ha! Tena trop be izany an! Tena kivy aho chérie a! Tena tsy hitako mihitsy ny hansitrihana ny lohako amin'ilay hoe noho ny avy amintsika ny fototr'izao rehetra izao. Ha! Courage akia! Ary mahereza moa mivavaka e! Tsy misy tsy hain'Andriamanitra atao anie e! Eny e! Tena tsy haiko intsony akia ity chérie a! Andefasana vola zany a! Ok! Aleo aloha hijery vola dia alefako. Oay! Dia izao tokoa akia! Misy vaovao tsara be teneniko an-dry, mba hampifalifaly an-dry e! Hoe ahoana akia chérie? Humm! Vaovao tsara be ilay izy an! Humm! Inona akia izany e? Nahazo zaza lesy tsika! Bevoka! An! Bevoka? Oadray! Allô? Allô? Humm! Toa tapaka. Notapahany ve sa hoe maninona e? An? Aza hitako ka tezitra be amiko iny. Nefa sao kosa ary izy loa-paty e? Humm! Mety izay e! Za koa moa no efa diso misain-dratsy loatra ko. Aa! Ary aleo aloha hitsangana dia handefa vola fa mampalahelo ahy le vadiko ka. Dia io kibon-dry io izany efa hain'ilay rain-janak'ndry ve? Efa nambarako taminy akia. Tamin'ny voalohany somary nieritreri-dratsy tamiko ihany izy. Avy eo anefa nilamina ihany ka. Ary mama ve efa naheno? Ah! Sahiran-tsaina akia za a! Fa ahoana? Tsy mbola sahy niteny taminy aloha aho e! Vao fantako io dia ny hanafatra an-dry aloha no tao an-dohako voalohany. Somary sahirana be aho tsinona amin'ilay raharahako. Mbola tsy zatra an'ilay izy koa ny toe-tenako e! Za hanampy an-dry iny hoa tsy olana e! Efa iny nambarako an-dry iny fa ny manahirana ahy a! Hoe ahoana ny atao? K'efa izay moa izany ko atao ahoana ary e! Tandremo ary ndry zao be menomenona be eo rehefa maka an'le vola isan-kerinandro aho hoe alefako any amin'ny sipako a! Izy tsinona mbola tsy mahavita inona fa tena mbola marary. Dia inona izany no tenenin-dry taminy tamin'ny niala tany ka? Humm, tsy niteny aho aloha hoe hanampy an-dry e! Satria haiko fa hinainaina be izy. Mody nataoko hoe nahita asa aho a! Manampy olona marary dia io aho fa andefasako vola isan-kerinandro ianao. Dia izay dia tsy naninona izy. Maninona kosa akia izy izany no tokony ho tezitra raha hoe hanampy ahy ndry a? Iza anie hoa amin-dry mbola tena tsy salama e! Dia mba diniho anie hoe ilaozako izy noho ny zokiko e! Izany hoe manary azy amin'ny andro sarotra aho izany. Nefa raha hoe hiasa no alehako aty dia hafa indray izay. Izay izany e! Aleo arahana amin'izay aloha e! Dia nareo reto izany tsy mbola nihevitra ny hoe hanao dingana na sahala amin'izany? Dia mionona amin'ny tokantranomaso ve izany ry Sandy? Aa ndry aza be resaka eo e! Mitovy izao isika ko! Ny anareo ary any zaza no lasa aloha. Aa! Rehefa milamina tsara ny situation an'i Alain a, dia tsy maintsy hiroso izay. Mahamenatr'olona anie hoe bevoka alohan'ny fanambadiana e! Ka na zany aza e, ndry aloha no tokony tena nitandrina e! Zao ndry tena sahirana a! Ah! Ka tsy nampoiziko io retsy a! I Alain ary nahiko hoe ho tezitra be tamiko ko. Ka aza omena tsiny izy raha zany ny réaction-ko, olombelona anie izy e! Eny e! Reraka be ny saiko retsy a! Dia hita eo ihany ny tohiny e! Humm! Dia tsy haiko raha zegny e! Valaka be koa zany. Zao zany ndry ry Sandra le hoe manao asa trano. Soa aloha fa mba nisy sarany e. Humm. Raha tsy izany aho tena tsy nanao an'ity sery ity mihitsy. Fa tena nanao erreur be koa anie le Alain be e! Sh! Aiza ve ka nasiany zanany mihitsy le olona? Sh! Tsy mba mandinika lavitra. Amin'io izy le vao naheno an'izany dia saika vendrana be hoe tonga hono te hanapaka tady. Sh! Tena hoe nokalmena fotsiny. Raha tsy nahay tamin'iny aloha saika traingo a! Tonga dia tapaka ny famatsiana raha nisy kely. Hay, be vovoka be koa eto izany ka. Sh. Hum, ary misy sary ity. Ohatry e. Ary sarin'iza koa ito? Oay! An! Aleo hoe jereko tsara. Ry lanitra ô, tsy sarin'i. Eny ry Tony e, tena sarin'i Tsito ity. Andraso hoe aloha. Aa, andraso mihitsy aloha hipetraka ka. Aa, tena sarin'izy sy Mianto io. Sary maninona tsara ary izany e? Aay! Sarin-dry zareo natao soratra kay. Ity izao misy azy roa mitazona livret. Sh! Leity e! Tsito! Dia sahinao ve? Aa! Tsy ekeko kosa izao a! Marina hoe za namitaka anao fa tsy mety amiko kosa hoe olona fantatro izao ihany ve no lasa vadinao? Aa! Tsy manaiky kosa e! Tsy maintsy korontaniko io. Sady jerena e! Ohatry ny efa bevoka be ary ikala ratsiko. Tch! Mahatsiravina. Tena mavesatra loatra izany entako izany ka. Tsy maintsy hiantso an'i Tsito aho dia asaiko tsenaina. Tena reraka be aho izany. Bediny indray aho izao hoe nandeha irery. Hum, tsy tiako koa aloha ilay miantehatra lava aman'olona e. Neny efa leo be fa lazainy hoe ratsiana tsena hono aho. Zuu. Oay e! Etsy misy akondro tsara be. Ie, dia fraise-ko. Nefa ity fraise ity izao hitete be eto. Izay no tena mahakamo. Hay misy boaty kay hitsiko. Aleo atao amin'ity. Dia hividy papay kely aho dia hanao salade de fruits. Miam, tena tenda be tsika sy piso kely izany e. Tena tsy afiako aloha e. Hein, ito le kiala vendrana be ito. Mandreraka koa ny manaraka an'ity. Sh, amin'ny toerana be olona be foana izy no mandeha. Sh, hum, mino fa mitoditodika ety am-pita. Mety misy zavatra ho vidiana ety am-pita izany ko. Andraso fa vao miampita eo io an, tonga dia rafaleko be. Hum, maty tena vao afaka ny foko. Rehefa tsy ho ahy tsy dia tsy handre kosa aloha e. Tsy eken'ny saiko hoe olona haiko ve ny vadiny. Hum, tena mbola tiako Tsito an. Hum, eny fa niampita. Ary aleo amin'izay ampidinina ny casque. Andraso ary e! Mahity ndry androany. Lety e! Tsy voa. Hitany aho dia niverina izy. Hum! Nenjera be ihany aloha izy e! Enga anie mba ho afa-jaza. Zany ara-tsitsaiko e! Tsy rarahako rangaha, aleo hiala haingana aloha fa tsy sao dia hiharan'ny fitsaram-bahoaka eto. Tsito e! Tsito! Hay ve ianao ihany e! Azafady fa tena tsy henoko a! Manahoana? Bonjour. Fa misy inona no nakaty ianao e an? Aiza i Mianta no toa tsy tonga miasa? Loza be anie e! Maninona? Tena gravy! Tamin'ny sabotsy e! Lava tongotra be dia nandehandeha tany an-tsena tany. Inona hoy ianao? Voadonan'ny moto. An! Dia nanahoana? Ah! Tena loza izany marina. Tena zava-doza e. Efa be kibo mbola maditra mitety tsena ihany. Aa aza dia mandatsa azy re a! Inona koa ary ity? Dia efa nanao ahoana aloha izy e? Dia nanao ahoana ny zazakely? Dia maninona izao no tsy mba nantsoina ka? Mbola any amin'ny hopitaly izy e. Efa tsy misy ahiana intsony. Isaorana an'Andriamanitra fa mba tsy naninon-tsy naninona ny zazakely. Soa fa tsisy aina nafoy. Tsy nampilaza anao re aho e. Tena sahirana be fa miala tsiny. Sady tsy tiako hitoditody koa ianao e. Ry zareo anie be dia be e. Afaka mifandrimbona tsara. Eny e, dia isaorana an'Andriamanitra aloha izany rehefa tsy naninon-tsy naninona izy mianaka e. Ie. Dia hopitaly aiza aloha izany ry zareo ka an? Maninona nefa no tsy nalefa taty e? Efa may re Ambondrona e! Izay hopitaly akaiky teo ange nitondran'ny olona azy e! Sady izy koa ange tsy azo hetsehana be e! Somary nidina mantsy ny plasin'ilay zazakely dia najanona any izy aloha. Fa ianao io ve aloha maika be e! Maninona raha mba hiera kely aho dia mba hiaraka? Ah ka saika hijery fanafody ao amin'ny pharmacie anareo fotsiny anie aho e! Izay no nahamaika ahy fa mety efa ho pause ireo. Fa mandehana alaivo ny entanao dia andrasako ary ianao e! Eny ary e! Andraso vetivety aho a! Eo amin'ny buvette aho andrasana ary e! Ok ary! Zay izany fa rehefa avy eo a! Ohatray, i Alain? Ory, toa taitra be koa e! Hum? F'inona ity mahagaga? Toa tonga tampotampoka be e, fa inona ny olana e? Za mpandrosoa rangahy aloha mibandy a! Tsisy bonjour, tsisy salut, tsisy bisous fa tonga de tssy. Hay, mandrosoa ary e! Tena valaka aho zany chérie a! Crime be koa le ambotaka. Dia tantarao amin'izay aloha e, inona indray izao ny blème nentinareo avy tany? Sa hoe misy maty? Aa, ianao koa aza be resaka be eo e! AKS aloha fa tena misy ketrika koboko any e! Hay, dia fantany ve hoe akaty ianao? Inona indray izao izany sery izany? Aa, mba hanao surprise ahy e! Sady mba manao présence koa fa tsy dia any hoa misy hira milay be zay e. Inona le izy e? Fa eo aloha mba karakarao kaly aloha ny bandy fa tena ramaka be mihitsy. Tena hoe ramaka be sady makafoka e. Aash! Dia raha ato ianao izany dia hiala kely aho aloko. Sao dia sirika be ato tsikako. Aleo aho mody hoe hody any amin'ilay sipako ka. Lety e! Dia za ndray izany ve no matin-draharaha be ato? Hein? Tsy te hahazo vola? Tony tsy fetsy mihitsy. Maninona raha karakaraina tsara madama amin'izay mipotsaka tsara? Kamo be kosa aloha raha hoe hanao raharaha be eto ka. Tena mba mijanona aloha nama a. Ao fa mitandrina tsara fotsiny e. Aiza koa no hakobona an'izany e. Hum. Aleo aho mailo foana ga. Sady izy mety mba te hanana intimité aminao ko. Ataovy ny raharaha fa tsy fetsifetsy be eo. Indray ary ko. Fa andana aloha alaivo le kaly fa tsy mandreraka be eo e. Ahoana? Efa mba azoazo ve izay e? Tsy misy mararirary intsony? Efa salama re aho e! Aza be fanahiana intsony. Dia maka aina tsara ah! Tsy mila olona hivizaviza eo indray ah! Eny ho'a! Tena aza mafy loha fa mandreraka. Tsy fitandremana kely fotsiny anie dia mety hamoizana zavatra be dia be e! Eny re ah! Iny nahazo ahy iny koa anie mbola mahalasa ny saiko hatramin'izao e! Inona no mahalasa ny sainao amin'ireny ka? Toa hoe accident nokendrena izany ilay izy. Le moto anie hoa tonga dia nisososo be avy any e! Nandrasany tsara aho hoe hiampita avy any izy tonga dia nirifatra. Ny fianjeranao anie no tena nahavoa mafy anao e! Fa raha tsy nahay niala aho angaha noheverinao hisy taolaka levona intsony? Zay anie rehefa nolazaiko hoe aza lava tongotra ho ahy e! Olona mitondra rano nareo ka tsy hitako mihitsy hoe inona no maha môlamôla mandeha any. Mba nijery fitaovana ato an-trano re ahy e! Aleo re miaraka amin'ny neninao foana ohatra e! Na miaraka isika. Ny zokinao koa reo be dia be dia mitandrema aho aa. Sady ohatran'ny vehivavy hoa le olona nandona anah tamin'iny e! Sao mba sipanao taloha tany kosa ary iny? Dia mitady ny fofon'ny ainay mianaka. Ahans! Inona ary ity? Sipako iza koa no hahavita an'izany eo? Tsy mahita. Ny mpandeha moto mihitsy no efa zatra mitrifana. Ianao no mila mitandrina. Mba mahaiza mandray lesona. Eny re tompoko ô! Ay, handeha sahady ve akia nareo ko? Aza mba manao an'io moa ry chérie a! Inona koa ary ity? Maninona zao raha amin'ny herinandro vao mody e? Any moa e! Zany an? Ka ndry ve tsy efa misy ny sandrinareo eo e? Tsy efa mba milamindamina? Aza dia be dongy ohatran'io moa e! Ohatran'ny lasa zaza mihanta be ireny nareo ko! Tsy mitovy anie ianao sandy e! Sady iny ary izao tsy haiko hoe rahoviana indray izao vao tafaverina eo ko! Eo moa akia mba mijanona dia amin'ny herinandro moa! Tena tsy poince va e! Aza mba manao an'izany! Ao fa mba hiaraka handehandeha isika aloha androany rehefa avy maka an'ilay izy e! Tsy androany moa no alain-dry ilay vola? Ie, androany aho no naka congé. Dia io vola io izany tonga dia amidinao an'ilay bajaj daholo ve sa? Eny hoa, ny fikarakarana taratasy ny pitsopitsony izao dia mbola hifampitady aho. Ayy, mahita foana ndry e! Aza manahy fa ampian'i Jesosy eo. Tsy afaka mamoaka vola be intsony anie aho izao e! Ny andraisana an'ity zaza ity anie mbola vola koa e! Indria fa tsy maintsy atao césarienne aho. Ny fitaovana sy ny andraisana azy ary mbola tantara be ko. Eny indray ary moa ko. Rehefa tsy ampy moa ve tsy hiantsoantso an'ilay eo ihany aho e? Mba mahaiza ndry manao économie tsara ka. Ataovy izay haha rentable an'ilay izy. Tena vola be kosa anie akia izay e. Sady teo ary tsika efa perte ohatrinona. Ka iny kosa anie lesy tena voina tsy voahevitra e. Ao akia, ao fa hanao izay fara heriny dada a! Humm. Tena mampalahelo akia ilay lehilahy teo iny e! Eny akia ko. Torotoro ery akia ny foko mijery azy migogogo eo amin'ilay vatan'ilay vadiny. Tampoka akia ilay fahafatesana sady tsy mampiomana. Za teo akia tena hoy aho hoe zay, tapitra, maty aho. Hum. Trop aloha iny nahazo an-dry iny e. Tena mitandrema akia, marina mafy e. Tsika anie akia ka tena marefo be ny fahasalamantsika e. Eny re tsy ah. Efa tena mitandrina be anie za e! Tsy toa raha tena masiaka be amiko taorianan'iny accident iny. An kosa akia an! Aina be roa zao ve? An! Tandrema foana retsy a! Ary ndry mba manao ahoana akia? Milamina tsara? Dia ahoana hozy ny ankizy ndry? Ie, vao haingana izy no nandalo taty ka! Izy aloha tsy tezitra tamiko e! Fa inona moa hoa akia no hahatezitra azy a! Ary ahoana ihany ny aminareo e? Efa tena lehibe anie ny kibon-dry io e! Maninona raha mba mandroso amin'izay e? Za koa akia tsy haiko izay mahazo ahy. Rehefa tonga aty izy a, dia toa tsy mahateny firy izany aho. Izany? Resy ny amin'ny langolangom-pitiavana aho. Tsy voaresako taminy mihitsy izao ny amin'izay hoe atao rahoviana ny raharahanay. Ka izy efa fetsy be ko. Ndry no miesona eo. Efa miteny foana anie hoa za hoe mba mailo ndry io e! Izy naka aty io zao aza mandainga ndry fa naka vola ndray, tsy zay? Ay! Antsoin'i Michela akia, vetivety aloha an! Eny ary aloha kia ka! Ahoana? Allô? Bonjour chérie. Aiza akia nareo izany a? Toa feno olona mikorana be. Aha, misy mpapampa akia eto akaikinay eto dia misafotofoto be kil. Dia ahoana ny chérie-ko e? Saika hisy resaka ataoko an-dry akia. Fa afaka miresaka tsara ve aloha e an? Humm, taivitaira aloha fa tsy quoi e! Inona ny olana? Ambarao dia tantarao. Chérie a! Fa ahoana ihany ny amintsika ireto e? Tsy azoko le ty e! Ahoana amin'ny ahoana ary? An? Fa inona koa ary izany fomba famalianao azy izany? Ndry hoa aza dia mikorobaka be. Aleo aloha milamina tsara ny sira dia hita eo e. Aa ndray kosa akia. Ny kiboko anefa hita be e. Sady tsy tokony hilamina amin'izay kosa ve ndry e. Efa misy an'ilay bajaj afaka ampidiram-bola. Tsy hitako hoe aiza ho aiza ilay sakana. Aiza angaha raha misy bajaj tonga dia hoe milamina be. Mbola mamolaka tsena anie e. Tsy misy sera hoe vao manomboka izany tonga dia hisosa be izany e. Ka na dia izany ary e. Maninona aloha raha mandroso tsika dia avy eo hita eo ihany ny fitadiavana. Aleo fa asaiko hijeren'ilay namako azy ndry e. Ah, tsy any ilay izy e. Aleo aloha amin'izao. Aza mifaneritery mihitsy aloha e. Ahoana koa ary izany fomba firesaky ndry izany e? Toa hafahafa be an? Ny bandy aloha aza mbola tezera amin'izany resaka raharaha izany e. Fiainana mbola mandamina be io ko. I Alain, tsy tiako izany fomba famalin-dry anah izany an! Aza dia ataoko nanga akia ilay fiainana a! Tsy ny tany anie faty fa vavam-bahoaka e! Efa ela ihany izay. Marina moa o? Marina aloha e! Ny bandy hoa tsy forcena amin'izany. Ce que j'aime koa io nama a! Tsy nampoiziko. Dia sahanao ve? An! Iza no maty? Aza asiana ranomaso be aloha e! Ahoana moa no tsy ho sahako e? Ianareo vao miresaka dia handroso e! Hanao dingana e! Shh! Keo be koa rangaha ny bandy a! Za tsy mahavita manambadimbady izany kosa aloha e! Tena vokatry ny fonao ve izany e? An! Andray kosa re! Soa mba tsy rariny e! Ranjo paiso ny bandiko hamola vy ny amin'izay sipa toa anao zao ka. Ialahy a! Inona daholo izany e? A! Mandratra foana izany teninao izany e! Zay koa rangaha ny marina. Sady aiza koa moa ny ahalalako hoe tena zanako tokoa moa ve io ankibonao io e? Ianao izay sipa mandalo dia miraikitra be io ko. Tsy zanakao ahoana e? A! Tsory amiko fotsiny rehefa tsy tia ahy ianao. Misy iononako amin'izay. Tsy handrebireby anao intsony aho. Ahay e! Ok zany mba mety aminao zany e! Sady ny sipa manja kely reto bobaka be! Za kony andany andro be am ze raniny be toa anao! Sady amin'io mbola kala raisiko loha! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Aa tapao any rangaha ary aza mifanelingelina intsony fa mamy be tsy. Andray! Dia sahanao ve ialahy? Sahanao? Loza ity marina. Tsy nampoiziko. Dia nofy avokoa ve izany ireny niainana ireny e? A? Tena hoe ny volako fotsiny izany no nitiavany iny ahy? Ah, tsy ekeko izany e! Tsy manaiky an'izany ny saiko. Ah. Marina avokoa izany ny zavatra nambaran'i Mianto ireny. Tena jamba marina. Eny e, jamba ny fitiavako. Indrisy mantsy aho. Tena olona totoam-bintana tokoa va re ahy e? Tsy mba natao ahy mihitsy ve ny hoe fahasambarana e? Maizina amiko ny tany aman-danitra. Dia mbola misy dikany ve ny fiainako e? Ianao kosa nama tena manimba revy a mba kozy e! Ka mba aleo kosa aloha mibandy indraindray e! Tena hoe manirikiry be ny mihaino azy indraindray ko! Maka ny vola nareo tsy misy hoe manirikiry hein! Sao dia adinonao koa ary fa zokiko anie iny e! Dia maninona? Marina hoe miray tsikombakomba aminao fa na dia izany ary. Ka efa nalamiko anie ilay izy e! Ndry koa izany tsy. Aa aza dia lalaovina be toy izany ny sentiment an'ilay olona rangaha! Raha ohatra hitanao hoe ampy izay dia tsy quoi! Aleo hijanona! Sady efa mba betsaka ihany koa nge izay azontsika izay e! Inona koa ary ity? Ianao Koto ohatran'ny lasa be santimaka be izany. Ka tsy any amin'ilay hoe be santimaka e! Hitako tena narary azy ny nanaovanao azy teo. Sady tsy nifanarahantsika koa anie hoe hanao vava toy ireny izy e! Izay ilay noteneniko hoe raha leo ianao dia afaka ajanona amin'izay ilay izy, mionona amin'izay efa azo isika, dia sarao any izy. Tsy aleo ve izay ny atao e? Humm. Ok akia chérie a! Dia ahoana ary izany ny kajy manaraka e? Ny anao ihany oko, izay mety aminao atao. Izao ihany ny ahy e, aza atao ohatran'ireny intsony izy. Tena haiko tsara ny toe-pony. Tena tsy tatiny mihitsy ny ahy izany anaovana vava be izany. Hum. Eny ary e. Aleo fa tambatambazako be ary izy e. Ary ianao tsy mba saro-piaro aminy an? Aa, tsy any ilay izy e. Izy no tena tompony. Sady haiko koa hoe mbola tena mila azy aho. Mbola mila ny vola moa izany raha ny marimarina kokoa e. Hum, dia aleo aloha izany no hijanona any amin'izay e. Lasa toa ohatran'isika indray no mifamaly eto ko. Aleo ketrehina amin'izay ilay série dia mikisaka tsikelikely isika avy eo e. Ka izay indrindra anie hoa e! Sady izy tena manantena hoe ho alainao vady a! Hum. Tena valaka zany a. Aiza e? Mba omeo labiera ray ve lesy azafady e? Ataovy glacé. Dia asio masikita folo. Ok, misaotra letsy e. Aleo aloha mba maka maivana eto e. Asa be koa iny androany iny a. Ohatray le ty e. Ahoana koa ary izany? Isaky ny makato aho an, dia tsy maintsy mahita an'ireto tsy mataho-tody ireto foana. Soa aho fa ety amin'ny coin kely ety. Eto kosa aloha sûr mihitsy fa tsy hitany e. Hum. Ary tena mirevy anie izy izany e. Tena le Alain mihitsy no tompon'ny revy. Henjana aloha raha elah miaiky ahy zay. Lazaina hoe antsoroan'ny mandidy aho, hay eto Tanà ihany fa miafikafina be. Tsy hisy hahita azy aty mihitsy aloha e. Te ho heno be aho zany hanome taim-bava nefa. Ssss. Anio rangaha amizao ah! Lazain'i Lery hoe manao alahelo kanina eo indray. Hum. Mbola ho avy aminareo ny patsa ray tsy ho vavy e. I Alain koa efako ihany fa i Sandra dia tena hoe tsy mataho-tody e! Tsy matahotra izay mba atahorako. Humm. Ravola. Tena hatraiza marina ny herinao e? Eny fa na dia isolokiana amin'ny fanampatsinay amin'ny tena ara dia atao noho ianao. Ary amin'io izy roa. Tsy misy raha miangana anefa lany revy e! Tena hoe tantely afa-drakotra ilay harenan'i Erika. Allô chérie? Mbola tezitra amiko foana ve akia ndry a? Allô? Fa ahoana ny anao e, an? Andray moa e! Mifona moa dada e! Efa mba mitalaho be ve akia zako? Mifona moa e! Ka ianao tsinona mandreraka ko! Dia tsy te hanao intsony izany ndry e! Ndeha hamono tena aho izany, zay izany. Inona? Ialahy aza mahatsiravina eo an! Za kosa ve aky efa mifona dia tsy avelan-dry mihitsy, je t'aime moa e! Ka ndry anie mandreraka e! Ka mifona hoa! Any moa e! Any akia moa an! Mamy be anie za tamin'iny e! Mifona e! Eny ary e! Ok. Dia iny ary vaovao an-dry e! Oe! Namela ahy ihany ny malalako. Efa impiry ve akia zany niantso an-dry dia zay vao mba navelan-dry? Ça va ve aloha nareo mianaka kely e? Be vava tsinona ko. Ça va zahay ka. Ndry manao ahoana? Milamina ny bajaj ao? Ka efa hoe mamy be hoa za tamin'iny e! Milamina ka! Fa hitan-dry, misy zavatra tiako hiarahana amin-dry zay akia. Raha tsy mety dia afaka tsy atao an! Any an! Fa inona akia izany an? Hum? Hitan-dry, misy dadatoanay izay akia tonga eto izy amin'izao an! Dia milaza izy fa hoe misy kandra milay be hono ny any. Fa tsy eto Tsidika ilay izy fa any Diego an! Izany ve? Dia ahoana ny fandehan'izany ary ka? Ka saika vao jerena ihany anie ilay izy e! arako tsara aloha ny andinindininy sy ny sisa e. Fa izay hoe vao jerena izay dia hita eo e. Dia ahoana izany ny atao amin'ilay bajaj amin'izany fotoana izany raha handinika ka? Ka zay anie no iarahako amin'ilay io e! Tsy maninona ve aloha raha ampitazomiko an'ilay bandy akamaoko aty ilay izy e? Bandy tena azo antoka io a! Dia manome versement isaky ny hariva izy. Dia andeha raha ohatra ka hoe avelan-dry. Olona mba azon-dry antoka tsara ve aloha izany e? Hum! Ny fananana moa tsy tokony avelavela toy izany an! Mila olona tena akaiky ohatra. Sao izany naman-dratso? Aa! Akama tena milay akia izany an! Aza manandry, tena azo antoka 100% mihitsy lery. Ay, rehefa azon-dry antoka ary dia tsy manahy e! Manaraka fotsiny aho. Merci akia chérie a! Tena tsapako mihitsy ny fitiavan-dry a! Tena fon-dry tamin'ny lafiny rehetra. Za indray raha indraindray no ohatran'ny tsy matotra izany. Humm! Dia rahoviana ary ny hiainga nareo e? Ny tena poince akia dia amin'ity semaine ity a! Za io nefa zao tsy manana na dia frais aza, dia io no mampiasa be ny saiko io hoe inona ary no tokony atao? Ooh! Mila frais zany ndry ve e? Raha tena hoe tsy maintsy mandeha amin'ity semaine ity ary dia aleo fa andefasako frais ndry e! Tena tsara akia raha hoe amin'ity semaine ity ilay izy e! Raha vao taraiky eto manko dia tsy tiako hoe lasan'ny olona eo ilay offre-ko. Ok ary e! Andraso aloha rahampitso maraina dia alamina ny amin'izany. Tena mankasitraka akia ry vady malalako a! Eh! I Alain a! Tsy manao mamy be tsony a! Tsy tiako hiverina tsony ireny adintsika ireny a! Dia mba hendre tsara amin'izay moa e! Eny akia chérie mon amour de tout mon cœur a! Efa nilama ve ndry sy Alain e sa ahoana ihany? Ah! Efa nilamina akia. Hay kosa. Za anie no miseho be fo fa tena tiako akia izy a. Dia ahoana ny tohiny ary e? Hum! Tsy haiko intsony e! Tsy te higidraka be azy intsony koa aho. Manahirana be tsinona. Izy koa ary lasa any Diego-ko. Hum! Nisy asa hita nisy ilay dadatoany hono ihany dia lasa any akia ry zareo a! Ndry eh! Raha mba fantatry ndry mantsy ah! Henjana izany ah! Dia ariana daholo akia ireto entana be ireto ah! Fa oviana ndry no mety tsena? Ayy! Entan'ity ariana keliko ity akia ireo ah! Hum! Za sy Mianta no niara-niantsena. Samy vavikely anie akia ny zanakay e! Oadray! Mianta? Hum! Fa nga k'alahy an'iny tsy hoe tratran'ny accident e! Hay tsy afaka le zanany! Oadray! Toa hafahafa be koa k'izany firesakin-dry izany. Soa ary fa tsy naninona izy mianaka kely ko. Aza masosotra eo ndry a! Inona koa ary ity revy mampime be ity? Hay mbola milamina tsara le vendrana iny. Za efa mba nanantena hoe au moins mba afaka ny zanany. Ao marina akia mba ataovy ny couvert fa noana a! Eh! Sandra ô! Fa inona ity midalaka be ity e? Aa, eny akia, andraso ary e. Oadray, nga nody aloha ianao? Mbola tsy izy ô! Zay ihany akia. Tsy mihidy ny tranonareo dia tonga dia niditra. Afaka mandroso? Sandra, fa ahoana akia? Dia tsy mihidy ahoana? Zavatra nodiako soamantsara io taoko. Tsy nisy trano nihidy izany ao e! Io aho io tonga aty io ko. Dia ahoana akia, salama tsara nareo mianaka kely? Tena mba loza koa akia izany e! Soa ary fa ndry fa tsy olon-dratsy. Hum! Salama akia izahay a! Fa nareo any no manahoana? Dia inona akia ny anton-dian-dry a? Oh, mba mitsidika akia. Ary ohatran'ny misy loka may anie izany e! Maninona raha midina any ambany isika e? Aa, tsy misy n'inon'inona mitaingina izany akia aho a! Eny e! Andao ary ho any ambany sady any koa mba misy jus sy zavatra afaka tsakotsakointsika sy ndry. Andao ary e! Eo tarito akia ny lalana a! Hum. Ary aleo rehefa manakaiky tsara ny tohatra dia atosika tsy lery tena. Maty ny anara-tenisana. Rehefa tsy atsy ito dia tsy ho an-dry koa e. Hay! Maty aho mama! Maty aho! Hay maty aho e! Eo tena sy ny havendrana tena e! Veloma e! Aza mbola mihetsiketsika be aloha e! Efa manao ahoana ianao? Marary. Marary aho re. Hay! Ampio re ahy. Hay! Tena tsy vanona. Mateza faingana. Inona ary ity be loha be ity? Efa hoe aza mbola mikofokofoka be hoa ianao ô! Ianao koa tena tsy azoko mihitsy. Milamina aloha, dia ok izay ity ranomaso. Ny zanako. Aiza ny zanako? Maty aho. Ahoana ny zazakely? Aa! Inona ary ity? Io ilay mandreraka aminao an! Efa io an-kibonao io ny zanakao fa inona ary? Aa! Misaotra anao aho Tompo be fitiavana o! Avotra ihany izay mianaka kely. Rehefa afaka eto ataoko malala iny kala tsy vanona iny. Tsy azoko. Inona ny zavatra nitranga an? Rody mpanatitra ronono anie no nahita anao e! Nitsitra be teo amin'ny tany ianao. Izy no nampilaza ny mpiray vodirindrina dia izy ireo no nampiantso ahy sy ny fianakaviana. Hay! Soa ihany izany fa nisy an'i Rody. Izany e! Efa ny fatinay sisa no tratranao tao ny hariva. Inona hoa no nitranga an? Inona no nampianjera anao? Dia inona ny olana? Tena tsy nampoiziko ry Tito a! Inona no tsy nampoizinao e? I Sandra. Maninona i Sandra? Tonga tao an-trano izy, dia efa hitako hoe somary hafahafa ihany ny fihetsiny. Dia izy nanao scat tamin'ny tohatra. An? Dia tena sahanao tokoa ve ry Sandra e? Tena tsy vanona ianao raha izany. Tsy mataho-tody hahita lehilahy ianao. Tito a! Mba lazao ahy ny marina rehetra e! Inona marina no antony ifofoan'ny aiko e? Maninona no tiany hovonoina? Ary mino marimarina fa izy, izy ihany no nandona ahy tamin'ny moto ilay tamin'ny farany teo iny ka. Lata, mifona aminao aho. Tena ivalozako e! Avy amiko avokoa ny anton'izao. Hazavao amiko aloha re e! Tsy misy azoko na kely ara. Izao ary e! Ambarako aminao ny marina. Mihaino aho. Efa vahoaka tsy hampiova inona eo amintsika izao resaka izao a! Diso aho. Tena diso aho ary vonona hanarina ny hadalako. Tantarao ary fa mihaino anao aho e! Manahoana ny mpamono olona? Salama ihany ve sa mety tsy manenjika azy kosa ny eritreriny an? Fito, Manahoana ianao? Inona ny azoko atao anao? Vao any amin'ny hopitaly aho io e! Hiteraka rahampitso mantsy Erika. Efa haiko tsara ny amin'izany e! Nihaona tao amin'ny hopitaly mantsy izay, tsy izany nefa ny hitotototoko aty. Hay ve e! Malahelo ahy nga ianao? Azafady a! Anontany ny antony namonoanao ny vady aman-janako aho. Inona loatra ny anao no misaina e! An? Mba misy fo mandeha rà ihany ve ao aminao ao? An? Tena hoe tsy misy tahotra, tsy misy ahiahy ity ianao. Andro atandro be toy ireny dia vitanao ny mamono olona? Esy e! Tsy ahoako e! Nahoana moa ny naman'i zoky ihany no nalainao vady? Mandrangitra ahy anie izany e! Ny anao ary ny namako ihany no namadihanao ahy sy ny rahavavinao ko! Mety ve izany? Ary efa tsy misy n'inon'inona tsony koa eo amintsika ka tsy azoko. Aa e! Tsy ekeko izany, tsy ekeko! Rehefa tsy ho ahy ianao dia tsy ho azoko koa. Tsy mataho-tody ianao. Tsy vanona! Tsito a! Za anie mbola tena tia anao e! Andao moa tsika hifamerina e! Andao tsika andeha hitsoaka. Aleo hazava tsara aminao a! Tiako ny vady aman-janako ary tsy atakaloko vehivavy tsy vanona ohatranao izao, marivo salosana! Zao ry Tsito a. N'inona? Tsy maintsy ahy ianao e. Nga? Raha mbola minia miaraka amin'ny miantan-doza anao iny ianao a, miomàna ary tadidio fa ianao no tena tsy mataho-tody. Ianao anie ny atidoha voalohany niandohan'izao ketrika rehetra izao e. Hum. Ahay e! Mbola miseho be vava ihany a! Dia maninona e? Ekeko fa za no atidoha nikotrika fa nareo sy Alain no nitavandra mivantana ny vola rehetra. Nareo no misinanika tamin'ny volan'olona. Aleo aloha hiala fa miomàna fotsiny e! Tsy ataoko vita moramora izao a! Miomàna hoa! Lasa koa ianao e! Manao ahoana akia ndry? Efa salama ve? Mbola tsy dia salama akia fa tsy maintsy miatrika. Tsy maintsy ateraka androany koa akaiky hono ity zaza ity e. Hay, faly sahirana zato ndry ko. Tena faly sahirana tokoa akia. Faly aho hoe miara-teraka tsika roa fa manahy be koa akia aho ny amin'ilay fahasalaman'ilay zanako. Dia ho teraka prématuré akia izany ny zanako. Hay i Mianta a! Aoka akia izahay a! Inona ary ity e? Ao fa hiaraka hivavaka tsika roa avy eo, any a! Raha mbola manao ny marina akia tsika dia tsy maintsy tafavoaka mpandresy a! Aza mora kivy akia moa ny namako a! Hum? Raha mba hain-dry mantsy ry Erika fa dia ny zandrin-dry avokoa ny anton'izao a! Eny e! Tsy misy helokon-dry izany fa ny fihavanantsika no mafy orina. Aleo aloha tsy teneniko azy fa aleo samy hiatrika ny fiterahana am-pilaminana. Misaotra be da be akia namako a! Aleo mivavaka foana akia a! Mbola mafy anie ny adintsika roa e! Fa ahoana izao ry Mianta a? Tia ny zazakelintsika. Ataoko Idealy ihany ny anarany ka. Aza misangisangy fahafatesana re ry Mianta a! Tamin'ny fomba ahoana an? Inona no mahazo anao e? Tsy azoko. Efa ho lasa adala a! Mianta! Zanak'iza io an? Sao heverinao fa dondrona ary aho? Reko avokoa anie ny resaky ny dokotera teo e! Maty ny zanatsika noho ny dona mafy nahazo anao. Aa hoa ty ny zanatsika e, marenina ianao. Zanak'iza hoa io? Tsory amiko ny marina. Hitabataba be eto aa. Zanak'i Erika ty e! Nalaiko, nisoloiko ny hahamaty ny azy. Dia nomeko vola ny rasazy sy ny olona rehetra tao. Dia zanako ty zaniko. Ary miangavy anao aho mba hangina. Andray! Tena mba fon-dreny ihany ve ny ao aminao e? Naharary anao ve ny hoe maty anaka dia nahoana no ampitondrainao azy indray an? Tsisy iraharahiako an'izany e! Aty, sady izy, ny zandriny koa no namono ny ahy. Ny zandriny fa tsy izy. Heloky ny zandriny izany tsy misy idirany. Omeo ahy iny! Tsia! Sanatria dia sanatria, tsy ho azonao na oviana na oviana ity. Ary raha miseho mafy loha eo ianao dia ambarako amin'i Erika avokoa ny nataonao rehetra. Amin'izay samy rava ny fihavanana. Olona efa toy iny ve izy dia mbola sahanao atao an'izany koa e? Mba olona mivavaka ihany ianao ah! Tsy rariny, tena tsy rariny loatra kosa e! Andray kosa akia! Mafy akia izao an! Mahereza moa kia, oka moa izay e! Haiko fa tena mafy, tsapako tena tsapako. Tsy misy dikany intsony akia ny fiainako a! Tsy haiko hoe inona ny antony hivelomako e! Kivy aho, resy aho e! Resy aho, asa na dia vitan'inona loatra ny ady. Ao moa kia, aoka izay, courage retsy a! Any an! Misaotra kia. Ohatry e, ary misy miantso anie ndry izany e! Fa iza ihany ary izany e? Ny olona ato mbola feno fahasahiranana. Aza dia kizitina re a! Ty aloha raiso e! Aiza hoe? Allô? Allô? Iza angaha izao e? Soa ihany ndry fa nandray, chérie a! aloha ndry e! Fa misy inona indray e a? Za ary ato mbola. Tena loza be anie! Marary ilay dadatoanay ato. Tsy misy vita akory ny dianay taty. Miakatra be ny tension-ny dia hiverina izay. Mba sauveo aloha vadiko a! Vola indray izany ny anao io a! Ny anao koa vola vola foana tsy. Chérie a! Mifona re ahy e! Mba vonjeo re, tena mba mitalao e! Aa mbola be da be ny problème-ko e! Sh! Fa inona akia ilay olana? Inona koa ary ity mahazo anareo e? Mbola mavesatra amiko loatra anie akia ny fahoriako e! Mbola maty anaka anie aho e! Sao dia adinondry ary izany an? I Alain kely e teo a, mitady vola hono izy. Izy ve no namono nahafaty ny zanakareo e? Izy ary an, mba mafy ny hanjo azy raha maheno an'izao ko. Zanakareo anie iny fa tsy hoe zanak'ndry irery e! Mba aza dia manao toy io re a! Aa, ka ny azy akia dia vola foana, reraka be koa e! Misy message izany. Ekia jereo kely ao a! Ndry indray ny ahiako hanondrana eto marina mba calme aloha ka! Ao raha hoe jerena a! Toa message-n'i Alain? Aleo hoe jereko tsara? Humm. Tsy azoko. Andraso e! Humm. Humm. Ay. Humm. Mba vonjeo ry kala le olona marina mafy e! Jereo ty izy mibabababy eraky ny tanàna. Ty message ty zao an, toa hoe mampilaza amin'ireo namany an mitady fanampiana. Message groupé angamba ity dia lasa nahazo koa ndry. Tena misy problème akia izy a! Lava be ty an! Tena zay izy ity e! Mitady fanampiana amin'ireo namany rehetra izy. Mba henjana akia izany e! Fa inona daholo koa ary izany e? Aza dia manamafy fo akia! Mba miangavy an-dry aho, inona koa ary ity? Ah! Izao ary e! Mandeha any ndry andefaso vola izy. Eto aty aloha io poketrako io. Allô? Allô? Maheno ve e? Allô? Ahoana? Misaora fa raha tsy nisy ahy tsy misy vola nivoaka teo a! Efa mihidy ny robinet. Chut! Mba ataovy resaka rasoa kosa e! Misy problème koa anie aty e! Tsy azo le zanakareo, zay ny olana. Teraka omaly izy dia tsy nety le zaza. Nareo nefa mitaky foana. Humm tena maina be anie ity e! Mila vonjy fa mafy ny ady e! Traboina e! Zao aloha e! Aiza ianao zao? Aleo tsika miala eto amin'izay. Tena aleoko mikisaka aloha fa manomboka mamay be a! Inona daholo koa ary izany e? Toa manimba revy koa anie nareo izany e! Tsy any le olana fa rehefa mihaona tantaraiko anao. Zay hoa! Aleo mihisaka amin'izay. Sakoroka be ny aty. Aiza ny haonana Radem? Eny indray amiko. Dia ahoana izany ilay resa-bola e? Toa tsy maheno fofony mihitsy amiko. Efa aty le izy e! Alefako eo rehefa avy eo. Dia zay a! Rahampitso maraina, alainao amin'ilay toerana mahazatra ahy. Dia amin'ny firy nefa? Aleo amin'ny valo e! Zay aho vao afaka tsara tsinona ko! Fa alefaso aloha le S dia ataovy bobabobaka fa tena korofotra be anie ato e! Ok ary e! Zay zany a! Tandremo ianao mampime a! Rapitso a! Aiza ihany ary ity Alain? Amin'io ny telefaoniny an tsy mandeha. Sh! Efa adiny firy kosa ve rangahy izay? Amin'ny valo no nifanarahana efa amin'ny folo izao. Nizihatra teto fotsiny aho. Ny misy azy koa anefa tsy hitako hoe aiza. Ah! Sao mba sanatria ary nivadika ilay tsy vanona iny e? Dia tena sahany ve? Vola be iny dia nalefako any amin'ilay vendrana iny avokoa. Tsy hain'i Erika akory fa mbola naka vola taty an-trano aho. Efa ho 7 millions tany iny nalefako iny. Raha iny angamba no arak'i Erika a. Marina mafy tsy ho ataony mahita a. Izao aho ity tena hoe very hevitra. Mitady tombony ka natombony e. Nikakeriny ambokely tenako. Dia tena sahanao ve ry Alain? Sory isika niaraka ihany dia rasta vao hifanary e! Humm aleo sady antsoina foana ihany aloha e! Ary aleo hoe jereko ary amin'ilay bar ary fa sendra mba any e! Eny e, sady miantso ihany ary no aty an-dalana. ty! Andriakako! Andriakako! Any zay akia e! Sambatra ery akia nareo ko! Jereo anie akia ny zanaky ndry e! Maroroka kely ery! Tsy arak'ilay izy hoe prématuré! Jereo anie e! Tena kaboom be! Minono be akia io a! Aza mampiomehy retsy a! Fa firy kilao akia izy niteraka? Mahagaga a! Hoe zaza prématuré nefa jereo anie e! Tsy efa trois kilos mahery io? Salama tsara ve akia izy io? Hitan-dry? Salama akia izy a! Ary manahoana akia Sandra? Hum! Havadiky ndry ihany akia le resaka ko! Za nefa efa tsy te hieritreritra an'izany. Tsy azoko fa inona ny olana eo aminareo roa vavy e? Tsy haiko akia izay tena ao an-dohan'ilay rahavaviko a! Tena hoe rahavaviko tokoa ve e? Mpiatsara velatsihy e! Ohatra e! Very aho e! Tsy azoko. Izao akia, tamin'ilay za mbola tany amin'ny hopitaly iny ilay vao avy nididy, dia hoe mbola hijanona tany aloha izahay. Dia niantso ahy akia Alain a, nila vonjy. Mitady vola indray? Hum! Henjana izany a! Efa saika tsy omeko anie akia fa noresen'i Sandra lahatra teo aho dia resy lahatra e! Dia nasaiko nalefan'i Sandra ilay izy. Ny ampitso ozy ndry tsy hita ikala. Tsy heno, tsy hay hoe ahoana. Loza akia! Hay izy kay nifoha amin'ny moto tany. Tena grave be e! Iny aloha henoko e! Dia hoe niditra hopitaly fa tapaka ny tongony sy ny sisa. Ie, tany izy. Za moa tsy afaka nikarakara azy fa mamanay no namonjy azy tany. Dia tsy haiko indray hoe inona ny olana na ahoana fa toa hoe nalain'ny polisy tany hoy izy dia nigadra. Dia tsy hain-dry hoe iza ilay olona novonoiny ve? Iza no nitory azy? Aa! Tsy naheno aloha za e! Tofoka be koa akia za taminy a! Hain-dry moa fa vao nivoaka ny hopitaly aho dia nankany amin'ilay rahavavin'i mamanay dia tany aho no nipetraka elaela. Dia tsy nisy niasako saina intsony koa ny aminy e! Tsy nampiasa telefaonina mihitsy aho fa nomeko vola fotsiny mamanay hikarakarana azy. Nony nody amin'izay aho hozy ndry andro vitsivitsy izay, nandamina trano dia nijerijery ny tao. Hay akia nisy volako nalain'i Sandra a! Tsy izay ihany a! Fa rehefa namelona telefaonina aho dia hitako niantso ahy foana i Alain. Dia nantsoiko akia izy a! Dia rehefa niresaka elaela izay dia hozy izy hoe tsy nisy vola tonga izany hono tany aminy. Aiza? Dia ahoana koa reto izany a? Toa mampiomehy be ny anareo. Nalain'i Sandra akia izany ilay vola, mazava be anie izany e! Dia tsy haiko hoe handeha hitsoaka izany izy io tra-doza io? Ah, tsy vanona ry kala le rahavaviko a! Tsy mataho-tody e! Avy eo indray izany dia mbola namerina nandefa vola an'i Alain ve sanatria e? Izy anie akia ka taraiky any amin'ny tany miady e! Sady tsy misy frais hiverenana, tsy haiko intsony e! Voatery aho namonjy azy ihany ka! Inona daholo re izany e? Hum! Tsy haiko aloha na i Sandra na i Alain no tena ratsy saina fa hum! Ah! Andao aloha hisakafo fa efa masaka ny sakafo ato e! Ilaozantsika mitata be eto fotsiny. Andao ary e! Oay, Tsito, manahoana ianao? Manahoana? Fa misy inona e, ohatray, ary ho aiza ity nareo mianaka kely? Aleo aloha mba handroso e! Manana zavatra be dia be hambara aminao ary e! Eny ary e! Ao, mandrosoa! Ay, mipetraha e! Misaotra. Dia ahoana amin'izay ary e? Aa, eto aty aloha ity zaza ity ho trotroiko e! Io ary e! Dia izao, miangavy anao aho mba ho tony. Fa ahoana ry Tsito a? Misy inona? Ah, tsy manana fotoana be dia be tsika e! Fa miangavy anao fotsiny aho mba ho tony, ary mahaiza mandray fanapahan-kevitra tsara avy eo. Fa inona daholo ary izany e? Aa, ianao ity mampatahotra ka! Mifona aho Erika. Mifona aho fa. Izany tena tsy mahataho-tody. Eny e, aleo fa tsoriko aminao avokoa ny marina rehetra. Andray. Andray. Tena tsy vanona daholo anie izany nareo e a! Zao a, mitonia aloha dia ao ivelany ao fa misy taxi. Mandehana nareo mianaka mitsoaka. Raha afaka miala lavitra dia mandehana. Io zazakely io tsinona nalaiko an-keriny tao an-trano. Mihanta mantsy ao fa miasa. Dia nalaiko tamin'ny mpitaiza azy izy io. Eo fa raisiko ny andraikitra rehetra e! Maninona kely hoe? Zany e! Fa nahoana ary tsy to nandositra an? Fa za angaha nangalatra? Aty! Zanako ty e! Za tompony indray ve no tokony hitsoaka? Inona ary ty? Diso be ianao. Zanak'i Mianto eo anatrehan'ny lalàna io. Misoratra aminy anie io zazakely io e! Ao fa hiezaka ny hitady porofo rehetra hanamarinako ny maha zanakao an'io zaza io. Fa zao aloha mandehana, miangavy aho, mandehana, mandeha ange ny lera e! Tena mafy ity man. Andray. Tsy tantiko e. Mbola hanoty anareo izao. Ny Sandra aloha efa nandray valin'asany izy. Ianao sy Mianta koa izao maty anaka. Ary ny Alain mbola ho avy aminy koa famerim-bola. Aoka re izay e. Mandeha ho any fotoana. Aza be safary teny intsony ianao. Any an, dia izao koa, miangavy anao aho, tandremo sao mandray appel an'i Alain an! Fadio, tena fadio! Amin'i Pierrot dia arahako ny teninao e! Ary aleo ary aloha hangoron'entana vetivety, raiso aloha ity zaza ity. Aa, nataoko izao rehetra izao hanarenako ny lasako e! Ka n'inon'inona vokatr'izao dia zakaiko. Marina ny anao hoe todin'ny ratsy vitanay izao ary mirary soa anareo mianaka kely aho. Zay a, mahereza dia mbola mamerina ny fofonana re ahy e. Allô? Allô? Iza kay io? Manahoana ialahy? Hadinonao sahady ve aho? Ny vadiko. Aiza ianao e? Mitady anao fatratra anie aho e. Mijaly aho chérie a. Mijaly alavitra anao e. Aty amin'ny hopitaly anie aho e. Eh, loza izany marina. Tena any amin'ny hopitaly ve? Dia mila vola ve? An? Hum, chérie a, aza manao an'io moa e. Tena mijaly anie aho e. Mba vonjeo re aho e. Tena mila anao anie aho e. Taraiky aty amin'ny hopitaly anie za io an e. Fa ahoana e? Tsy manam-bola dia hidian'ny dokotera any ve? Angaha nanao accident sa ahoana? Sa nisy nanendaka niaraka tamin'ny bajaj rivotra? Aza manao an'izany re a! Tena miangavy anao re a! Tena vonjeo re e! Miady amin'ny aretina anie ato e! Inona hono no nahazo anao rahavako hum? Nihaino anao aho e! Ao aloha mba tantarao angano indray fa efa elaela tsy naheno. Aa, tsy angano re izany e! Hitanao, indray alina izay aho nirevirevy niaraka tamin'ny namako dia voan'ny accident grave e! Voadona mafy anie ny lohako e! Dia mety ho atao scanner hono. Noho ny tsy fananako vola nefa dia tena izay lazainay tokoa hoe taraiky aty amin'ny hopitaly aty tokoa aho. Misy rà mivaingana hono ny lohako dia mila fandidiana maika e! Hum! Mba lalina izany an! Dia ahoana? Inona no atao amin'izany? Hum! Mila vola be ohatrinona ianao? Mila vola be anaovana scanner indray? Angaha lany sahady le sept millions be e! Le nalefan'i Sandra? An? Lany sahady ve e? lasa tsy mahateny. Ah, eny re a. Hay, aleo ireo fa. Ahoana? Efa nambaran'i Sandra ahy marina e. Tsy maty akory izy raha nokasaina hovonoina. Tapaka ny tongony ary nigadra izy satria nikatsaka fahafatesan'olona toy ny nataonao koa. Efa henoko tamin'ity tokoa anie ny marina rehetra e! Hum! Gaga ianao an! Misy valiny avokoa ny ratsy rehetra. Aa! Aoka re a! Fa, fa aiza Sandra? Erika, Erika ô! Tena tsy mandainga anie aho fa tena aty amin'ny hopitaly re aho. Ary ifonako izay vitako fa miangavy re mba tolory tanana. Miangavy moa re a! Efa hoe nigadra izy fa tsy maty. Dia tapa-tongotra izy an! Mazava? Efa nanody anay re ny tsy nety nataonay e! Mitalaho aminao. Mba vonjeo re hay e! Efa lany avokoa ny vola rehetra nitsaboana taty. Efa natao hatramin'ny varotra tanindrazana ary anie e! Ianao aloha izao mba antenaiko amin'izao. Dia anantena tsy misy eo ty ianao ko. Zao an, raha laingana ianao zao an, dia miomàna fa tsy hisy vola hipitika eo na ny ariary aza. Mazava? Rehefa tsy hanavotra ny tenanao ianao an, dia izay, anao ny anao. Efa be dia be anie ny nataoko e! Efa be loatra ny vola nomeko tany. Amidio le bajaj e! Tsy haiko izay azo amidy rehetra any e! Efa tsy manambara eventy intsony anie aho aty e! Tena miangavy re! Olon-tianao anie ahy e! Rain-janakao! Marina hoe tsy nety ilay zanatsika fa renin-janako foana ianao. Haiko anie fa mbola tia ahy ianao e! Raha tena tia ahy ianao dia mba avoty ity mahantra anao e! Manome toky anao aho fa handany ny androm-piainako eo anilanao amin'izay. Sady mba tiako ho hitan'ny fianakaviana amin'izay hoe misy ianao any e! Ao re a! Zao an, le zaza aloha tsy hoe maty zany. Mbola nanaovan'ireo tsy mahataho-tody ny asa ratsiny koa. Fas. Ary ny amintsika an, vita! Henonao ve izany e? Tena hoe vita! Na ho alainao vady aho na ho ataonao inona aza, tsy ahoako e! Ampy izay! Tsy mila anao aho! Na mieritreritra ny vitanao ary dia efa tsy tantiko. Dia averiko ny teniko hoe raha lainga ho any ianao an, dia hiandry vasoka eo ianao fa Erika olom-baovao no aty. Ary raha marina indray moa fa tena marary ianao dia tody ny zava-bitanao izao e! Veloma ary tsy mataho-tody ah! Loza ity marina. Tena notapahany. Erika vaovao marina ny henoko teo a! Efa Erika mafy toto be. Tsy ilay Erika mora ampiesonina intsony. Tena mavesatra tamiko ilay fara-teniny teo ka. Raha lainga hoy izy ny anao dia hiandry vasiko eo ianao. Raha marina indray dia todin'izay nataonao izany. Very aho e! Tena very. Tena todin'ny nataoko tokoa izao. Hatrizay aho naniry loza ho an'ny vatako, ho an'ny ankohonako. Tsy mety afa-po. Naka vola foana. Tsy mba nahay nionona fa dia manao lava tanana ratsy. Zaho aty tena miady mafy amin'ny aretina. Taraiky aty amin'ny hopitaly tsy misy vola intsony. Tsy misy afaka hanavotra intsony. Inona ary no ataoko e? Very ahy e! Very ilay tsy mataho-tody. Indrisy, indrisy. Iarina, Iarina ô! Hum, tandremo sao mianjera any a! Eh, tandrema tsara hoa! Ndry dimy taona sahady ry Arinako. Eh, sarobidy ho ahy loatra izy. Io ny tanjako, heriko e. Mbola mampijoro ahy mandraka androany. Aa, tena aleonay mianaka mipetraka aty ambanivohitra ka. Nanangana cabinet médical kely taty izay dia io moa izany no ivelomako e. Ireo trano tany Iarivo moa asaiko iveloman-dry mama ihany mba hahatafitany an'ireo zandriko mbola mianatra. Aleoko aloha mipetraka aty e, mba miala amin'ireo karazan'olana maro. Karazan'olana maro izay nandrodana ny fiainako. Niala tany izay mianaka kely rehefa niady mafy tamin'ny maha zanako an'i Irena aho. Tena ady an! Satria mahery ireo fahavalo. Raha tsy nisy ny fanampian'i Tsito dia tsy azoko velively ange ny garde-n-janako e! Tsy nanaiky hatramin'ny farany moa ilay mihanta satria misoratra amin'ny ara-dalàna ilay zazako. Soa fa nanampy ahy Tsito ka dia azoko ihany ilay zaza. Ah, dia niafara tamin'ny fitsaran'izy roa mihitsy izany. Indrisy e, atao ahoana moa? Raha Sandra indray efa nivoaka ny fonja izy fa mipetraka any amin'ny mama. Ao, mijaly sahirana mafy aho. Tapa-tongotra, tsy afaka na dia hitady asa akory ary. Eny e, sady tsy manana diplaoma koa tsinona. Eh, dia potika tanteraka ny hoavin'ilay zandriko a. Izany rehetra rehetra izany moa dia noho ny fitiavam-bola diso toerana. Tsy mibanjina izay hiafarany. Tena hoe manjehy andro lava? Ialahy indray kosa, hay tena marina hono fa narary tokoa izy ary tena voa mafy mihitsy hozy Tsito. Lany tamin'ny fitsaboana azy avokoa ny fananana rehetra. Nivarotra tanindrazana mihitsy aza. Izy anefa tsy voatsabo tsara akory dia any. Lasa malemy ny ilam-batany. Dia izao ary moa toa hoe lasa mpangataka eran'ny tsena? Hum. Henjana izany an! Eny e, tsy sanatria akory hoe faly amin'ny fahavoazan'izy ireo. Mino kosa fa mbola hahay handray lesona amin'izany izy. Ny ratsy atao tokoa loza mihantona ary ny soa atao levenam-bola. Raha mbola velon'aina dia aleo manao ny marina hatrany e. Tsy misy fatiantoka azonao raha manao ny tsara ianao. Izaho koa dia nandray lesona lehibe. Amiko an, tsy ny olona rehetra dia azo itokisana avokoa. Tsy kely lalana ny ratsy ka mila mailo hatrany. Tsy dia ilaina koa ny manakim-po mora foana amin'ny olona e. Manjary araraotin'ny olona. Manan-kilema ara-batana aho, izay no nararaotin'ny olona tamiko. Eny, manan-kilema tokoa aho fa tsy maninona, tsy ataoko sakana io. Tsy maintsy mandroso ary tsy maintsy tafita. Ary tsy maintsy mpandresy izay mianaka kely. Tsy maintsy hiady mafy aho amin'ireo tsy mataho-tody mihelohelo amin'ny fiainako e. Tsy manaiky ho resin'ireo tsy mataho-tody aho. Tena betsaka tsinona ny tsy mataho-tody an! Natolotra anao nandritra ny roa herinandro. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Tsy mataho-tody. Diam-penin'ny natiora idealy. Ireo namelona ny tantara. Ny ony, Daniela, Nicole. Alain, Gaston. Nanatontosa, Ny ony Ramanamisata.